Salama e! Lahary tsara bila ale! Mbola tsara vô! Ya, manambahiny tsika androany a, i Jayana izay naniry mafy a, te ho hita eto amin'ny televiziona ary dia nentiko eto izy androany. Anio isika dia avy hatrany dia ho any amin'ny bazary kely ry Tanambao Toamasina. Fa inona moa no nahatonga ny hoe bazary kely e? Hitantsika io deuxième arrondissement an'ny polisy Tanambao io a, taorianan'io tao taloha dia nisy tsena, tsenan'i Tanambao na bazary kely. Efa tany amin'ny fiandohan'ny fanjanahantany a, Ny azo antoka aloha tany amin'ny 1904 efa nisy tsena tao ary bazary kely no niantsoan'ny mponin'i Toamasina ilay marché na tsena tao aorianan'io deuxième arrondissement de police io. Tany amin'ny fiandohan'ny taona 1950 dia nanao emprunt na findramam-bola ny commune de Tamatave hanao fanajariana momba ny tanànan'i Tanambao. Isan'izany ny fanaovana ny Beryl rose ireny izany a, fa dia nanangana tsena vaovao, tsena vaovao a, atao hoe marché de Tanambao, dia ilay tsena hitantsika io amin'izao fotoana izao io a, ilay trano vato a, misy elatra anankiroa izy a, ny any amin'ny sisiny fivarotana laoko, ny ato amin'ny ilany a fivarotana sakafo masaka, ny ao ambany fivarotana hen'omby ary ao ambony tamin'ny andro taloha dia hall d'information. Ny atao hoe hall d'information dia misy famakiam-boky, misy tahirin-kevitra maro izany nojerena tao, tao ambony tao tamin'izany. Ka rehefa vita soamantsara io toerana io dia ilay mpivarotra tery bazary kely tany taorianan'ilay deuxième arrondissement de police no nandeha nivarotra tao dia voatazona ilay anarana hoe bazary kely dia io bazary kely hitantsika amin'izao fotoana izao io. Ny naha kely azy moa dia mifanohitra amin'ilay grand marché na ilay marché couvert na i bazary be. Rehefa eo bazary kely tsika dia miovaova io endrik'io bazary kely io e. Raha tanànan'olona ny tao aoriana tao a, tao aorianan'ilay trano vato a, dia nesorina dia natao bloc commercial. Fantan'ny mponin'i Toamasina tsara zany bloc commercial zany a. Trano vato ngeza be dia nisy toerana ihany koa fivarotana taozavatra nanaraka an'iny akaikin'ilay bazary ambany hoy isika. Io bloc commercial io dia may tamin'ny 13 décembre 1972. Io izany no fahamaizana voalohany any bazary kely. Rehefa may bloc commercial dia lasa tany malalaka teo dia taty aoriana tamin'ny taona fiandohan'ny taona 90 vao namboarina ireo box hitantsika manaraka ny lalana fidelité ireo, eo misy an'ilay mpanotra CCI iny e, ireny zany a tany amin'ny fiandohan'ny taona 90 no vita io box io. Mikasika an'ilay ataontsika hoe bazary kely ambany na esplanade, iverenantsika lavidavitra ny tantara. Tanànan'olona teo fa rehefa hanangana ny trano avo bazary kely na ny immeuble collectif de Tanambao, izay moa izany no tena anaran'ireo trano avo anankiroa ireo. Nesorina ny olona teo dia nalefaka tany Mangarivotra. Rehefa vita io trano avo anankiroa io dia nisy tany malalaka teo dia nivarotan'olona izay tany malalaka izay tamin'ny tany. Dia taty aoriana moa izany izy tamin'ny taona 1998 ilay natao ciment tao ambany tao dia tamin'ny 2001 kosa vao nampiasaina izany esplanade ny bazary kely Toamasina izany. Nentiko tany bazary kely ianao a, bazary kely aloha raha ny halehibeny dia izy no ngeza toy izay bazary be. Bazary kely teny Antanambao a, sombo tsara e! Amin'ny dian'ny tantara manaraka.